Salama tompoko, manasa anao za Anaraka vaovao nandritry ny herinandro Vaovao an-tsary, an-tsira, an-kira Tsy tanila na vina na vina na vina Napetrany ny dobodoboka, napetrany ny gitara Namendrofendro ny feon-kira avy any afara Kala mandihy, mitendry, kala mivazo Miondrika ny mozika malagasy miara-misaona e. Andriambola tiana Miarintsoa na fantatsika amin'ny anaram-bositra hoe Michou Ami. Raha lasana izy nanome cadeau ny artiste tsy maty fa ao ambadiky ny rideau ah. Ampiadanana ny torimasonao ranabavy, mankahery ny fianakaviana sy ry kala vazo. Pimaso quatre mesure solona ray minitra ho an'ny akama ray zay lasany raha tafita. Rest in peace zay le kozin-draposy hoe ohatr'izany ny tany, misy fetim-boany de misy fiafarany. Naresaka ny dian'ny filoham-pirenena tany an-dafy, naredona ny hiram-pirenena malagasy. Fotoana efa nifanomezana mazava ho azy, vaky teo le resak'îles éparses fasafasa. Mila dinihana ny fomba fitantanana azy hoe rahoviana no averina amin'ny malagasy ny azy. Ho averina le izy, mankasitraka ny vahoaka fa ho averina ho an'azy sa ho an'ireo mpanapoaka? Nifarana ny fandatsaham-bato, iza aminareo ireo izany no anatin'ny 151? Hisolo ny vavan'ny vahoaka, hanefa ny vava navoaka, tsy zestam-vola na vaika, tsy hiandry atao ampamoaka. Efita fa tsy nety ilay nandindy tsy afa-tavony, fa nga ny fifidianana député misy deuxième tour? Efa mba nifanarahana hoe samy maka tsy taitra, fa tsy mikosoka ny saim-bahoaka amin'ny vokatra vonjimaika. Be ny lesoka ary tena magaga, voaporofo ohatry ny halatra ny seho tao Majunga. Iny le nolazaiko, inona ny vahaolana fa misy candidat tena nahatsiaro voaolana. Ny zom-pirenena madio sy mangarahara, ny tsiny aloha mitodika any amin'ireo mpikarakara. Nankaiza ilay miliara nanakaramana an'iza? Za aloha ry reto mahita fa kilalao maloto le izy e. Candidat 13 nametraka fitoriana, fitakiana fa tsy fiangaviana, misy hosoka mbe tsy azo lavina, azo raisina fa tsy mitombina, mitombina fa tsy azo raisina, azo raisina fa tsy mitombina, kabary tsy valiana e. Hatrany a Toamasina io lay candidat tsy tafiditra nefa olona efa matotoa mbola ao anaty lisitra. Rakotomalala Henri na antsoina koa hoe Riri be, tezitra mafy ny lery ka nidina an-dalambe. De korontana ve no hitoetra e, io hatrany hamaro antsetra e, ze tohana tsy maintsy mitsetra e, marefo tsy maintsy mipepy. Hey! Mila miantso olona, andefaso MVola. Atao telma mora. Allô? Vous êtes sur la messagerie du président de la République de Madagascar. Joyeux anniversaire ianao ry Andriamatoa Filoham-pirenena Hitombotombo saina sy hitombo fahendrena Mirary fahasalamana dia mbola mirary soa Hoentiny mananika avo Madagasikara soa Ny asa mbola betsaka ny lalana kodezaka Vahoaka voky resaka nareo voky mandresatra Atambatro amin'izay ihany koa nenao ry madama ne Omena firariantsoa fa ianao no tena namana e Mety be ny tsera fa le anniversaire tena mifanakaiky be ohatran'ny mofo sy dibera Nareo mitombo taona sady mandeha be ny lera Le resak'i EM avy afera sa tsy afera Tsy hay na voahidy tsara na ny vono-doanina Fa nisy mivarotra sakabeloha indray tao Riana Tratra ny héroïne amin'ny kilao maromaro Fa nankaiza le izy fa toa nisy nanakalo Misy mpanao afera maizina ao fa tairo mba tonony ô Héroïne ve de hivadika ronono Vaovao nezahana nafenina fa toa nivoaka ihany Noho izany mila tenenina zay nanao an'izany Ambarao anay ny marina iza no tokony ho voampanga Fa toe-javatra ohatr'izany de matetika mitranga Olona ohatr'ireny ve de tokony ho arovana Fa misy manindry bokotra ao azony alokalofana Hey! Publicité. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvola to bank, bank to Mvola. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. Mvola, simple, immédiat, sécurisé. Yao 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 Ny paoziny mety amina Ny tsirony kosa tena ça va Eo anilan'ny ambiance milay Mampangatsiatsiaka ny toara mamay Yao yao Andramo fa mety am'se Sady style vaovao be Yao yao Kifeko urbain Yao yao Cliqueko ny j'aime Yao ny ilainao. Socolait, ny tsiro tena izy. Tsy mety mihitsy ity e, sady lany sady nefa vao oviana ny vidiko. Tiany eto amin'ny endro vaovao ampiasaina, mitsitsy kokoa, sady mandaitra tsara, marihatra tsara, tsy manimba tanàna, ary mandoatra trois fois plus. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao a, mampazoto be ny manasa vilia. Nettoie, manadio ny vera. Vilia. Lapoaly. Ny vilany sy ny maro isan-karazany. Nettoie, ny ity vera. Gouty petit sablé citron rehefa manao pause dité na café na goûter rehefa nonanona iny e mikarepoka tsara sady feno tsirona citron manandrama iray fotsiny anie e fa mbola hanampy ianao dia hanampy fandroany indray dia tsy hijanona intsony Gouty petit sablé citron c'est trop bon Gouty tous les plaisirs de la vie. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Toa lasa andro fitsangatsanganana ny androm-pifidianana, hany ka lasa nidina ny taham-pifidianana. Le vahoaka be kiana toa lasa tsy mifidy e, variana menomenona dia adino ny adidy e. Ekena ze miainga eo zany na mamy na mangidy e, zay foana le navoantsika asarana tadidy e. Firenena anie ny resaka re olona, nareo mikiana fa toa tsisy mitolona. Izy ity tsy ho an'ny ghetto sy ny cool fa ho an'ny retraretra miaina anaty fiarahamonina. Vokatry ny hakamoana ny handeha hifidy dia tsy manan-tsafidy fa tsy maintsy manaiky an'izay lany eo zany tsika e! Nampalahelo ny tranga tao Ampandrana fa vehivavy roa maty tamin'ny afo izay natsangana. Trano misy rihana ny may kila firehatra, lozam-piarahamonina indray no nahazo sehatra. Misy antso avy tsy haiko ianao na Marea fa mila fanampiana avy amintsika Barea. Samy manao izay vitany fa tsy fanerena satria izany dia ho voninahitry ny firenena. Da omena fahatokisana amin'izay matoky tena. Alefaso M-vola raha misy azonao omena. Fa misy fanontaniana mampanontany tena, angaha tsy manampy anareo any filoham-pirenena e? Ohatran'ny ilaina vola be le izy an! Alaivo mihitsy ny canne e! Salama tompoko ô! Miala tsiny kely e! Fa andre fitenenana aminao le zandry kely e! Za moa mpivahiny miserana mandalo Hizara vaovao za vitsivitsy maromaro Tranga anakiray ty heno tsara ny tantara Rehefa harivariva ny andro tany Mananara Tapaka ny jiro, fotoana vitsy monja Vetivety teo tonga de vaky ho any fonja Gadra anaky-sivy tafavoaka, ny fito tafatsoaka Ny basy mipoapoaka nampanika vahoaka De voatifitra ny gadra roa mitsam De soa fa tsisy maty reo fa niditra hôpital Nandeha ny fotoana, natao ny famotorana Voasambotra ny telo fa ny roa mbola karohana Inona ny olana, ny fotodrafitrasa ve sa reo tompon'andraikitra no tsy mahavita miasa? Tsy any le izy fa ny fonja no efa tsy omby Ny gadra me mitombo sady me miroborobo Any ka tsy araky ny fotodrafitrasa Fa ny fonja me malemy de ny gadra ndray me mafy Fandriampahalemana amin'izao tsy zarizary Ny vahoaka tsy milamina indrindra rehefa soara Zay zao mangataka amin'ny tena fanjakana Fiovana, filaminana, fadiovan'ny tanàna. Ah, azo raisina fa tsy mitombina. Yaourt à boire. boara sokolé mangatsiaka tsara eo amin'ny 6 degré parfum nature na nature sucré safidy be dia be ko tonga de parfumé yaourt à boire le tena mety amintsika coco-cola vanille pêche ananas tropika sady tsara no mibika n'aiza n'aiza misy atsika anatin'ilay plastika aza adino no mividy azy yaourt frisé à boire glacé indray ilay yaourt à boire amin'ny sachet tsirony anakefatra no azo isafidianana sady mihinana anazy no miandry valim-pifidianana yaourt push le frais baka tsira be izay no vokarin'ny orinasa sokolé yaourt push le tsiro tena izy na lehibe na ny ankizy de makafy anazy yaourt push le neto andra mora sady tsara mora vita malagasy tsara kalitasy nettoie et tu verras liquide vaisselle façon everinao fa ronono velona indray le mofo mamy mikarepotrepaka te hanampy foana ianao vao indray mikepoka inona ary ty sablé citron ty ô vokatra vao amin'ny orinasa goty ô inona ary zany MVola to bank bank to MVola mba ataovy pub mora azo e zany hoe ny vola anaty banky jerena anaty finday afaka angalana izy raha hoe ilaina indray MVola anaty finday alainy eny amin'ny banky safidiko numéro 1 malagasy misaotra tompoko misaotra anao nanarabavao.